Voakihana foana ny olona avy any andafy zany a, rehefa tonga any Madagasikara lazaina fa hoe miaingitraingitra, lazaina fa mizesta, hoe olona mba nijaly any taloha mahafantatra ny fiainana Madagasikara io, ny inona moa zany, na ny zavatra maloto a, na ny na ny retraretra mandalo zany, de hoe rehefa mba lasa andafy kely de mizesta le le olona avy any andafy. Zay no kiana foana, miaingitraingitra, miseho milay, mba nitsikian'ny vintana, mba tafa kely nefa taloha mafiady be. Fa zay zavatra hitako a, ohatran'ny tsy mitombina ihany le fanakianana. Ohatran'ny tsy mitombina, tsy hoe ohatran'ny tsy mitombina, tsy mitombina mihitsy le fanakianana satria kay a, ty olombelona ty, hitako amin'izao le andro mafana be aty Europe zao a, ny olona kay a, mora mi-s'adapte amina confort. Ah, normalement zany mila atao hoe ah, za afaka mi-s'adapte avy manankarena be aho na niaina amin'ny inona moa zany confort be aho taloha de za afaka mi-s'adapte amina fijaliana, fijaliana na fiainana mafy na situation mafy, fléau naturel sy ohatr'izany. Fa ny zavatra tsy eritreretin'ny olona tsika de hoe kay ny olona mi-s'adapte malaky kokoa any amin'ny confort, amin'ny fiadanana zany. Ny vatan'ny olombelona zany tena misad- malaky mi-s'adapte be amin'ny fiadanana de sarotsarotra aminy ny hiaina an'le fijaliana. Tena zavatra tena marina zany, ho hazavaiko anareo le izy, ho hazavaiko anareo le izy. Ah, de tokotokony tsy omena tsiny le olona avy andafy hoe raha ohatra tsy te hisotro rano amin'ny pont intsony fa hoe ah any anay aleoko rano anay eau vive ah, mankarary anay io na hoe tsy hihinana menakely ery an-tsena ery intsony satria vitrine kely io misy vovoka, le mpivaro-kena, mpivaro-kena dia misy inona moa zany hafanana be eo, misy lalitra eo, tsy anaty vitrine dia malaky avarier le sakafo dia tsy mihinana le zay avy aty andafy, tsy mihinana zay dia miankitraiky zay ozy nareo fa Inona moa zany? Tsy mitombina le zay fanakianana zay a! Fa tena tsy matanty tsony, malaky tsy matanty be a le olombelona, malaky zatra confort le olombelona. Ka le izy koa le fijaliana zany tsy anaty programme e, tsy anaty programme ny vatan'olombelona le fijaliana. Fa zavatra hoe ohatran'ny hoe solafaka iny zany, fa ny zavatra tadiavin'ny vatan'olombelona de le confort. Hoe antonony ny hafanana, zavatra madio, zavatra frais no hanina sy ohatrohatry izany. Dia zay no tokony ho izy. Ka raha sendra tonga ny fahantrana Madagasikara dia zavatra tsy nampoizin'ny corps mihitsy fa dia miezaka mi-s'adapte. Ka raha vao raha vao miala an'izay zavatra izay dia tonga dia mi-s'adapte haingana be, tsy hoe mi-s'adapte moa izany fa miaina normal. Amin'ny confort. Etratareo an! Mahatonga anah miresaka an'izany. Andeha ho any Dijon io an, any amin'i Pablo satria ampahany ny ordinateur amin'i Pablo an, dia ordinateur le reny moa le ordinateur le gamer le tena lafo be reny an, dia sarotra aminy le hoe hitondra an'iny amin'ny réparation sy retraretra ohatr'izany fa aleo mihitsy za mandeha any, za rahateo tsy miasa androany sy rahampitso dia ny nividianako ordinateur d'occasion ahafahany mampiasa le izy zany manina manao stage amizao dia alaiko le ordinateur dia za hijery an'le satria mety zavatra tsisy dikany akory le sim amle izy fa le ry tsy tsy zavatra fantany amin'ny resaka ordinateur dia andeha ho any Dijon Dijon 4 heures de route 4 heures de route dia tena hatramin'ny omaly aho miasa aloha ah 4 heures de route aho amin'ny hafanana be inonareo amin'ny vaovao angamba ny hafanana amin'izao fotoana izao teny Europe 30 degré tamin'ny France omaly 40 degré misy olona firy olona 13 no maty dia za zany miasa saina hoe tay be zany nefa le fiara climatisé mbola tsy nalefa ny climatisation io mahita ny zavatra ny tsemboka io a climatisé a dia tsy haiko hoe maninona no tsy azaka zany hafanana zany aza zany asa ny tonga any koa angamba mampiasa loha anahy dia indrindra tsika indrindra tsika satria za nanao service service national tany Mahajamba eo manko le teneniko hoe hoe ny olona dia miteny hoe inona mba nataon'lah Madagasikara. Tsisy zavatra mba natao lahy Madagascar de teneniko hoe raha zakan'ny lisany ny asara ny asara any Mahajamba ohatran'ny nataoko a de miteneno lisany. Be dia be ny tsy mahafantatra ny asara surtout ny ny olona aty amin'ny afovoan-tany a fa zany asara zany soraty amin'ny commentaire ao zay mahafantatra an'izany asara zany a fa tena henjana zany henjana zany asara zany. Ka le izy a ny toetr'andro amin'ny avaratra nefa Madagasikara iny dia mizara roa. Misy ny inona moa zany ny maintany a izay mangatsiatsiaka, tempéré a, dia tsisy orana, maintany. Dia ankoatra ny maintany a dia ny asara. Ny asara indray dia hafanana be tsisy ohatr'izany a, sady orana be tsisy ohatr'izany. Dia rehefa asara dia tena mafy dia mafy ny fiainana. Eo ny ny tazo mani, manitsy may a. Eo ny kaikikaikitra biby isan-karazany, moka mirongatra, mirongatra ny bilharziose, mirongatra daholo rehetrarehetra io. Tena grave be le asara ka re olona miteny anao hoe tsy zatra nataona Madagasikara, manandrama izy a. Miaina an'izany hoe asara zany dia fantany hoe ahoana ny inona moa zany ny zavatra niainan'i Koto. Ka le resaka inona moa zany hafanana no resahako. Aty zany de walawala be ianareo amin'ny radio sy télé hoe ah mafana be ah, tena mikaikaina mihitsy ny olona canicule canicule canicule. De za koa matahotra an'ilay izy nefa any Mahajamba ah, mandeha mankany Mahajamba eo Amboromalandy mivily mamonjy inona moa zany lasa alefako any clim fa ohatran'ny miakatra izy eo Amboromalandy mivily a mankany mamonjy ina moa zany piste tsy lalana akory fa tena hoe piste anaty ala mankany an'izany Mahajamba zany de hitanareo angamba ny hafanana eo Maevatanàna nareo efa mividy zavatra eo Maevatanàna misakafo ao a tena mafana be tsisy ohatr'izany a hitanareo koa angamba ny hafanana eo eo amboa Amondromamy raha mividy mokonazy eo nareo na mividy fitsa eo nareo a de tena mafana de mafana de ohatr'izay a leo Amboromalandy le makany Mahajanga de zavatra niainako nefa zany hafanana be ohatr'izany tsy vitany mandeha tomobile na anaty taxi brousse fa ny anay zany am'le asara zany mandeha inona moa zany tracteur tracteur anatin'ny remorque tracteur anao de le soleil de plomb iny masoandro iny mamely anao direct eo nefa ny voyage am'zany tsy 4 heures de route ohatran'ny ataoko makaty Dijon a fa tena ndray andro tontolo aloha zany ny asiany masoandro eo asiany masoandro asiany orana indraindray a ary indrindrandrindra ny vovoka rehefa olona mandeha amin'iny lalana makany Mahajamba iny a tsy haiko any Marovoay na ahoana fa tena tsy fantatra olombelona tsony ianao a amin'ny vovoka amin'ny vovoka hafanana tsy ohatr'izany a vovoka maditidity ny ainao a tena mafy zany a zany ny zakako tamin'izany fotoana izany nefa de amin'izao fotoana izao de anao 4 heures de route voiture climatisée a de mbola miasa saina any hoe tena mafana be rangahy zany 30 40 degré ho any ina moa zany la France zany e zay tiako tenenina hoe le vatan'ny olombelona zany a malaky mi-s'adapte loatra amina confort s'adapte amin'ny confort de tena raha vao miverina Madagasikara zany de lasa hoe miaingitsaingitra lasa hoe miaingitsaingitra lasa hoe hoe ohatran'izay ihany niainana taloha io ina moa zany laoka manana ina moa zany io hena teo a io an-tsena io ihany no hanina taloha io rano amin'ny pompe io ihany no hanina taloha ena andrenirano aho raha misotro misotro rano renirano aho vita ihany io de amin'izao fotoana izao de miaingitsaingitra miaraka amin'ny ina moa zany eau vive fa tena tsy mazaka intsony le le ain'olombelona raha vao miova raha vao miova kely fotsiny makany amin'ny tsaratsara de sarotra be ny iverana aty afara aty tena sarotra be ary en plus n'izany a raha misy koa moa moyen ko maninona moa zany ny ny zahay avy aty andafy no ho terena tsy maintsy hiaritra jaly zay moa le izy omena tsiny le olona hoe hoe taloha ny any angany any taloha nahantra velona ihany de ankehitriny de miseho milay tsy miseho milay a fa le vatana mihitsy tsy te hiverina amin'ny fahantrana sy fijaliana zay le izy amin'ny loto a amin'ny resaka manque de confort a sanitaire. Ahoana ny andeha any amin'ny cabinet amin'izao fotoana izao any Madagasikara? Tsy possible intsony. Nefa zay ny iainana anatin'ny 20 taona, cabinet maloto be, fosse inona moa zany, fosse perdue. Dia tena zao tsy possible zany, impossible zany, impossible. Zay ry reto, zay le resaka inona moa, resaka miangitsaingy.